amin'ny valora sy fahatelo izao mbola ao anatin'ny logité tanteraka ianao ary mbola saina naraka izany zao tsika dia mitapany fahatelo mahery 2 minitra ay fa nidimy an'ry miarabanao Francis faly miarabany andro lalaina miarabany ireo namana rehetra mpiara-miasa am'izao ray izao ato amin'ity efitrano ity dia faly miaraba ihany koa ny mpanaraka ny logité rehetra salama aby tompoko toy izao dia miteniteny foana no anomboantsika ty tapany faharoa ity natao ihany hoe tsy dia anisy commentaire loatra ny resaka politika kanefa sarotra zany olo-pirenena ny tena fantatrareo tsara mihitsy fa mpanakanto ny tena moa zany ary fantatrareo ihany koa fa fatabahoaka ny tena noho izany be de be reo olona ahoana ny hevitrao am'izao fa mahoana fahitana mitovy amin'ny rehetrarehetra ihany eo aloha ny fanehoana hoe mahasadaika zao zavatra zao satria misy reo olona izay miseho ho mpankafy na mpandala ny andaniny na ny akilany mampitahotra ny akabeazan'ireny olo reny ny antony reny dia fanatika reny dia extrémiste zany hoe reo olona tena any anjorony tanteraka mihitsy hoe ny anay rehefa tsy mainty dia fotsy tsy misy an'izany sadasada zany noho izany rehefa tsy miaraka aminay Andriamanitra dia miaraka amin'ny devoly avy hatrany mihitsy tsy misy ny maromaritra iraisana tsy misy resaka azo atao reny olo reny alay tsy azo ifampiresahana mihitsy be de be ireny na atao amin'ny andaniny atao amin'ny fitondrana na atao amin'ny ankilany eto anivon'ny mpanohitra na misy koa ao anivon'ny mody miseho sarababem-bahoaka ao fa momba ny andaniny na momba ny ankilany miezaka ny tenako ny antony olo-patabahoaka ny tenako ary za tsy teny mihitsy hoe tsara ito na ratsy ito fa tsy maintsy manasoaso ny andany sy ny ankilany ary mamely ny andany sy ny ankilany foana am'izay zavatra isehoako nandefa poste moa tany amin'ny Facebook nitsika moa Facebook zany fa ny américaine ny tweetevany andriamato zany tsika zany Facebook nandefa poste tany Facebook zany mba naneho ny hevitra isorany anareo zay namaly avy hatrany fa misy olona tena mifarany zay matezitra ana ray voalohany lavalava lay texte nalefako eo ngamba raha vakina lay izy eo amin'ny 3 na 4 minitra nazo ny anjarany avokoa tamin'iny na ny mpitondra na mpanohitra na ny fa ity zavatra mahasosotra vao mivoaka io texte io vao nalefako vao miposteko 10 seconde aoriana zay de fa misy manao j'aime tsy namaky koa zany le olona tsisy dikany amin'ireo zany vedi Francis Teboty j'aime tsy le zavatra tompoko mba mila vakina mba hevitra aposaka le izy ahoana ny hevitrao misy ny miombo-kevitra misy ny tsy miombo-kevitra zay raha teo ny zavatra tadiavina isorako ireo miombo-kevitra isorako ihany koa ny tsy miombo-kevitra satria moa zavatra voalaza de hoe tohatra ny constante nataonao eny ny valiny tsy tena manome vahaolana ny antony amina toe-javatra ohatran'io ange rehefa hitanao ny olana mazava ho azy miady am'ireo ny atao hoe vahaolana ny mifanohitra am'ireo ny vahaolana hanome vahaolana ny fotoana manaraka satria ny fotoana nomeko ao ny teneniko any farany mantsy zany hoe tsy de fanaoko loatra mamoaka posta lavabe ohatra am'tony amin'ny Facebook fa mba nanam-potoana androany ka de mamaky finaritra tompoko amoakan'izy io ary amaly amin'ny fotoana manaraka fa de mbola ho teneniko ndray mandeha fa ny faneho-kevitra mikasika an'ireo extrémiste ireo fanatika ireo ndray no lazaiko manaraka satria rehefa navoaka koa hoe miresaka momba ny ampitondra fanjakana zay hitako fa misy hadisoana nataony misy ihany koa nefany ny resaka nataoko momba ny mpanohitra zay hitako ny fahadisoana nataony fahadisoana daholo naseoko ny resaka momba ny vahoaka tsy mandady arona zay hitako misy fahadisoana nataony tafiditra ao anatin'izany za nalefako anatin'le satria mety misy andraikitro amin'ny mampanetana amin'ny ainao manjery ny tenako angambana mety misy andraikitro amin'ny maha-mpanakanto angambana de tsy alangalana satria mety misy andraikitro ihany koa maha olo-pirenena hoe ty tena satria voalohany indrindra tsy maintsy tiany tenako sy ny fianakaviako aloha sy ny ankonako zay vao mety ho afaka zany hoe ho tiany fireneko zany zany rehetrarehetra zany no navoakako tao anika misy tsy mahazaka ny ampahany am'ireo olona voatenin'ireo hoe ny andra Francis ko moa zany matoy izy manao an'io mody mamely ny atsy ny atsy fa liatsy ny tena tiany asiny io asakasakitsika zany tompoko fa mahazaka kiana isika zay ny tena olana tokony samia mahazaka ny kiana sy ny fahitany olona mijery maso tsy miangatra hoe zao sy zao sy zao ny fahitako an'ity fa misy mety sy tsy mety daholo ny fihetritsika tsirairay mahazaka kiana tompoko za ty antany kely hoe nisy antony manoka hoe safidianao an'le hoe le zavatra tsy nety le adisona ny naseho nisy antony nisy antony satria alohany hanehoana olana vahaolana mazava ho azy tsy maintsy aseho ny olana
efa ny teny fa rehefa manam-potoana dia mbola anohy anoratra mbola ho asehoko amintsika hoe inona ary ny vahaolany fa mialohan'izay aloha mbola iresaka amin'ireo olona fanatika ireo azy zany ho antsika rehetra satria tsika koa fanatika iny ny fanatisma tsy voatery amin'ny resaka politika tsy voatery amin'ny resaka fidinan-dalambe na tsy fidinan-dalambe tsy voatery amin'ny fanoherana na fombana ny olona anankiray eo amin'ny fitondrana tsy voatery fa misy ny olona fanatika amin'ny fivavahana tena misy ny olona tena extrémiste misy resaka fivavahana ampiasana ary indrisy mampalahelo mitatra amin'ny resaka ara-poko sy firazanana le izy misy olona fanatika amin'io resaka io ary misy tena tonga de miteny hoe aza amin'ny resaka an'io fa tena manahirana be io zany efa ny tompoko anisan'ny zavatra tiako resahana ireo rehetrarehetra ireo indrindra moa fa rehefa manao fampisehoana mbola ho avy zany rehetrarehetra zany fa misy engany hisy ny fotoana ahafahako manao an'izay fa dia resaka baolina moa zany zao mbola malaza eto izy anao lainareo raha rehefa aveo Bayern sa Real za manome ny pronostic rehefa aveo fa za maka Bayern aleo tonga de maiko hoe maka Bayern 3 sy 2 mandresy Bayern any amin'ny Munich no atao ny baolina androany alina Alliance zay mihitsy ny tiako tsindrina satria zavaty mantsy Francine nandray kely ho antsika rehetra zany zay amoaka vaovao mikasika amin'ny baolina toy ireny tsara fantatritsika na mpanao gazety ianao na olon-tsotra ianao zay tononona voalohany ry tompoko no mampiatrano lalao Bayern antony betsaka zay mihitsy Bayern contre Real Bayern Real anika rehefa miteny voka-dalalao koa ianao dia lay tononona voalohany nomenao ny vokatra raha ohatra ka maka Bayern zany ka ho resy Bayern dia raisy telo no teneniko fa tsy hoe mandresy Real nefa Bayern no teneninao melo marina zany ary ny amo zany efa fantatrareo tsara fa ary ankehitriny dia ny B telo ireto efatra ireto no mitoetra efatra ny B dia i Barça zany dia i Brésil izany dia i Bayern zany ary i Barea ny Madagasikara fa i Barea no lehibe indrindra amin'ireo eny ary ndreo sikiditra anatin'ny portrait indray tantarana ray mpianakaviana iray izay tsy nandia fianarana firy kanefa niezaka ny lofo tamin'ny fiainany ary nampianatena tamin'ny asa tanana no entina amintsika ato anatin'ny portrait ho any androany ankoatra ny mampandrafitra azy mantsy dia maro be ireo karazana asa efa nataony ka isa mampiavaka azy araka ity fanadidina hitany soana andrinina sy kasambola maniny ity tsy lavitra fa eto andrenivohitra ihany no hitondranantsika ato anatin'ny portrait ho any androany ny mombamomba ny Jamil San Stefan izay mpandrafitra fantadazy ety Soavy masoandro ety no izaramitsika ny tantaram-piainany. Ny fanaovana sary sikotra no ny andohany tany amin'ny taona 2020. Taorian'io dia nisy orinasa nakazy ho mpanampy ireo mpandrafitra tao aminy. Nisitaka kely ny tontolon'ny asa tanana vita amin'ny azy kosa nefa izy noho ny aveo ary nanao karazana asa maro, anisan'ny fivarotana, nanao taxi brosy ary ny fanamboarana fiara ihany koa. Zay zany raha ny tena marina zany, tsy mba hoe tafita tamin'ny fiainana, tamin'ny fianarana, fa ny fiainana moa miankina ny ana tsirairay ihany mahatafita sy tsy mahatafita, fa kosa hoe rehefa tsy tafita amin'ny zavatra anankiray ianao dia tsy maintsy ohatrany hoe ianarana daholo ny zavatra rehetra zany, tsy zavatra ianarana zany ka tsy ho hay e. Inona ny tena hoe nahasarika anao tamin'ity asa tanana iray vita amin'ny hazo ity? Tsy ny hazo ihany aloha ny anazy zany fa zany maçonnerie ara zany ohatrany hoe polyvalent zany, betsaka ny zavatra haiko na mécanicien iny fa ohatrany ity zany ohatrany tamin'ny verenako tamin'ity ohatrany nisy commandin'olona dia ohatrany natsiarotsiaro ny fahiny dia verina nanao anazy dia ohatrany nahasarika anazy dia ohatrany nataoko kilalao e, zako moa fantotra raha teo dia kilalaoko eto an-tanàna ety asa mipetraka. Mora ihany ve ny nianatra azy ity sa sarotra? Ny resaka lunizelo mampiasa saina, indrindrandrindra ianao zany raha vao tsy mahay calcul dia tonga dia raha vao mamaky azo any amin'ny machine ianao dia maty daholo le traçage zany, ka raha vao any amin'ny traçage ianao mivoa dia tonga dia faty antoka daholo zany ny rehetrarehetra. Folo taona teo eo izany zao no tena niverenan'i Ngia Stefan tato anatin'ny asa tanana vita amin'ny hazo indray.
rehefa karazana fanaka ka vita amin'ny hazo dia ainy avokoa na farafara izany na seza na armoire sy ny maro hafa tsy voatanisa. Za aloha tamin'ny voalohany zany tamin'ny 2010 mbola nenga tamin'ny resaka tsofa-tanana rabot-tanana dia nandeha tsikelikely zany dia nahazo persiège dia nandeha indray mandeha any dia nahazo barbeze nahazo an'itony barbeze kely itony. Mbola ho ara zao ny fatina mbola ho amiko mbola tsy namidiko mihitsy dia avy eo dia nandeha any dia mitatra dia natramin'ny rabot elektrika ara zao fa manana fa tsy dia manosy tanana firy intsony aho na zany machine daholo zao no nampiasaiko. Raha tsofa-tanana araka ny nambarany teo no ny Andohany efa saika machine avokoa no hita ato amin'ny atelier kely ny Inga Stefan ankehitriny. Fitaovana izay nangoniny tsikelikely ary saika namboariny aza ny ankabeazany. Telo ambinipolo taona izao ny tenany ary izy irery ihany no miasa ato. Rehefa mitobaka kosa ny komandin'ireo mpanjifa dia tonga manampy azy eto ihany ny zanatra lahany. Fa toy ny asa rehetra efa maromaro ihany ireo sedra nolalovany. Vao haingana indrindra ilainy seho herintaona lasa izay. Raha eo amin'ny resaka client aloha za tsy dia mbola nanana problema tamin'ny client. Misy ihany aloha ny hoe madinidinika fa tamin'ny accident amin'ny tanako zany ohatrany hoe tena natsarokona rary ahy zany satria tao anatin'ny 3 andro teny amin'ny hôpitaly nalany 3,5 millions vao herintaona zay. Zany hoe ty machine ty zany azo piatahana tsofa ty. Azafady inge aka tsofa vetivety ahy io. Sady ty tsofa kely ty mihitsy ny nahavoa tamin'izay fotoana zay. Antony efa riva be le andro sy tena zavatra ohatrany hoe fa tena ody zany dia nisy piesy kely saika ao apetako tamina zavatra zay dia le azo zany ohatran'iny zany andeha solahako roa dia nitsindriko ohatr'izao kango le izy nitsambikina le machine dia tonga dia tany amin'ny tanako dia nahazo an'ity nanapaka an'ity dia nahazo an'ity. Nateo aza nefa izany tsy kivy izy fa nanohy hatrany ity asa fitadiavana ity. Amin'ny maha asa tena azy ity moa dia izy ihany no mandamina ny fandaram-potoanany. Mitambatra amin'ny trano fonenandrahateo mantsy ny atelier fiasany. Na zany no maraina ny fifoazako dia eo amin'ny amin'ny 5 eo mahandro sakafo. Rehefa tonga ny amin'ny 9 eo zany masaka sakafo dia misakafo. Dia mandeha maka zare mpivarokena dia manatsofatsofa amin'ny zare mpivarokena amin'ny circulaire io dia miverina miasa amin'izay rehefa mifitofito eo dia tonga indray amin'ny 7 dia maka ny tongotromby mpivarokena dia mitetika an'ilay tongotromby amin'io machine io ihany dia miverina miasa ihany aho. Matoa zany tsy tratra eto an-trano matetika zany dia mivoaka any ivelany mivoaka chantier zany hoe mametaka zavatra olany hoe varavarana na. Telo mianadahy zanak'i Inga Stefan efa manambady avokoa moa ny roa fa ny zanany farany kosa no mbola miara-mipetraka amin'izy mivady ato. Ny asa tanana aloha tena tsy afeniko zany. Tena raha mbola ataoko hoe raha-piasana bureau ka hoe mbola ratsiratsy ara ny diplômany mbola sahako ny laza fa mbola tsy mitovy fidiram-bola amiko. Fa fotsiny hoe zay zany matetika zany zay manantena an'le zadratsy le mahita foana dia mery manao fandaniana be loatra ao anatin'ny tokantrano. Ny afatro ngamba dia zao za aloha ny teny fa hoe tsisy asa ratsy fa mifanajana azy ngamba ny zava-dehibe ary indrindra ho anareo tanora zany ho an'ny tanora mianara zavatra fa iza dia variana mitaingy tamboho fa tsara ihany aloha le hoe hiran'ny lolo fahiny aiza dia variana loatra iza soriana ny andro lava. Mba tsy haiko zay hiran'ny lolo fahiny zay manao zay hiran'ny lolo fahiny zay satria na zao tsisy asa ratsy tonga dia ho an-tsaiko mihitsy zany hiran'ny dedesy asana fianareo zany hiry zany tsisy asa ratsy zany tongon'ny dedesy ao aby nisan'ny hira rehetra ny asa
rehetrarehetra zany fa tena mba iangaviako mba ironareo zay ho an'izay mbola tsinainy tsisy asa ratsy dedesy fa anisan'ny asa tsara koa ny mpandrafitra asan'ny dadan'andriamanitra ane zany asan'ny Josefa zany zay dadan'ny Jesoa zany eny ary toy izay tsika ao anatin'ny insolita indray vehivavy ray 3 taona mpitendry piano no entina ao anatin'ny insolita ao any Androany izy izay vao namoaka ny rakirany faefatra ary manomana ny rakirany fahadimy 100 taona le maly Androany 3 izy no Colette Maz mpitendry zava-maneno frantsay ary efa mananika ny 17 taonany izy ankehitriny. Ho an'ny Colette miaina ny nofinofiny hatry ely izy hatramin'izao fahanterany izao dia mbola milalao piano adiny 5 isan'andro izy farafahakeliny vao tsy ela akory izy izao no namoaka ny rakikirany faefatra. J'ai choisi Debussy parce que j'ai toujours été très proche de Debussy. Debussy, c'est la nature. Et j'aime la nature. Anisany sanganasa verenany lalaovina ny Claude Debussy ity mpanakanto ity izay ny fanakaiky taminy anisany mampiavaka azy ny fitiavany sy ny natiora. Parce qu'il y a plein d'amour, il y a plein de poésie, il y a plein d'espoir, il y a plein de tendresse. Et j'avais besoin de tout ça. Marina efa teo amin'ny 17 taona no nroso tamin'ny fitiavana moziky Colette ary ny lalao piano. Izany hoe nandritry ny 9 taona no nanaovany izany. Raha ny fampitam-baovao dia efa eo pikarakarana ny rakikira fahadimy izy amin'izao fotoana izao. Tsy amoaka amin'ny faefatra dia manomana ny rakikira fahadimy. Ivoaka atsoatsy ny faefatra. Faefatra. Ay dia fa manomana ny fahadimy sady zay voaziko. Mety hira ray ihany koa ny anatin'izany rakizany. Tsy fantatsika fa ny hira ray manko rehefa zavatra ohatrohatra indray somary lava misy eo maharitra ny 12 minitra eo ange ny hira anankiray rehefa le zavatra ohatrany klasika davatra reny arakaraka ny re zany koasakoasana 4 minitra zany taloha. Eny ary ndao farantsika ny fandana fa mialoha zany aloha ndao menanao ny mety toetry ny andro manerana Madagasikara. Atombotsika amin'ny tapany avaratry ny nosy zany amin'ny faritra Sava sy Diana hitantsika amin'izao fa dia mbola mitohy hatrany ny orana mifandimby amin'ny masoandro. Faritra Sava, Diana kosa dia raona ihany no hitantsika mifandimby amin'ny masoandro. Ny faritra Sofia moa dia Sofia sy Boeny ary Melaky sy Betsiboka zany hoe faritra amin'ny Mahajanga iray manontolo dia somary takonandraona ny masoandro ary ny maripana nefa izany mafana iny hitantsika satria tafakatra 4 degré Celsius be zao ny any Sofia, Betsiboka sy Boeny. Zany tena mafana indrindra raha hita loatra eto. Melaky zany iny nareo amin'ny 30 zany ary mbola mafana ihany. Aloatra Mangoro, Antsinanana ifandimby andraona sy masoandro, ny faritra Tsinanana mazava azy ny faritra Tomasina iny dia isy ny orana manify izay tsy tapitapy amin'ny fiposahany masoandro. Aloatra Mangoro efa tia voatany io mantsy mahatonga azy somary mangatsiatsika. Bonglava, Nalamanga, Vakinankaratra, Itasy, ny Voalaza aloha hatreto dia ifandimby ny raona sy masoandro ny maripana somary idina ambany kokoa satria efa misy tafiditra hatramin'ny 12 degré Celsius ny ambany indrindra ho an'ny Vakinankaratra sy ny faritra Itasy. Amin'ny faritany Fianarantsoa teo aloha kosa natana faritra 5 be zao dia mbola samy takonandraona avokoa ny masoandro Fatovafitovinany tsy Matsinanana Iorombe, Matsatram-bony ary Amoromania. Ny farany dia ho an'ny faritany ny Toliary izay misy faritra 4 Anosy, Androy, Menabe, Tsimandrefana dia ho takonandraona avokoa ny masoandro. Marina koa ny fijeriko azy teo zany dia takonandraona avokoa masoandro ny Madagasikara. Ny kapeny satria ohatra tsy dia misy oram-baratra loatra intsony angamba ny fahitana zao satria ohatra ny lasa tamin'ny farany herinandro teo le oram-baratra fa mafana ihany koa ny any amin'ny faritra Tsimandrefana amin'ny fotoa amin'ny sarina seho teo iny. Ny masoandro moa zany amin'izao dia efa malaky miletika
rehefa arivany andro malaky maizina be mihitsy ny maraina izy ohatra ny ela be vao miposaka ny masoandro ary rehefa tena mifo ianao ohatranay izy mifo voatery fo maraina mbola maitsy mandrehitra jiro any tokotany aloha de ny olana kely tonga de mandeha miasa adinao le jiro efa toandro verina ohatra hay ty jiro ty tavela teo hatramin'ny maraina kay zany rehetrarehetra izany vola loha daholo zany vola loha daholo zany rehetrarehetra izany de tsy maintsy mandefa saina makany amin'ny jirama ny tena atao ahoana fa de io no mbola iainantsika eto aloha zany zao satria mikaikaika daholo ny olona rehetrarehetra amin'ny fandoavana ny ofa trano ny kolazy ny ekizy ny solika ny jirama tafiditra ao anatiny ary dia eto za de mamela anareo fa iresaka momba ny any aminay ny malavolo eny vetivety alohan'ny ifaranany fandarana malavolo andorany fotsy nanome fanazavana ihany jirama fa kay de tena mbola tsy miasa kay ony lay château eny akadivorobe eny fa mbola avy any amandro seza daholo ny rano anome amatsinanay hatramin'izao fotoana zao io no ny antony fisian'ny fahaverezany rano eny mpandehanana eny no misy fatsona mety misy vakony eny de nisy olana ndray tahoao de zany rehetrarehetra zany nefa de ozy zay hoe tsy de hitanay différence fa tsisy rano foana eny aminay eny efa oeritaona izao tsy misy rano foana eny malavolona andorany fotsy sy ny manodidididina azy zay tsy fatako any ambadibadika rehetrarehetra any satria dikany hoe tsisy rano tsy hoe tsisy rano mihitsy fa tsisy rano foana eny amin'ny ora tokony hitadiavanao azy tapaka izy zao tonga ny trano zao tapaka izy zao amin'ny sivy alina eo izy amin'ny folofolo eo izy miverina indray de mifo ianao midimy maraina efa tapaka indray izy eo ianao no manararaotra misy zany am'ray maraina zay mameno barika zany hitako fe mandro mameno barika ka mameno barika ianao ndraindray amin'ny raika ambin'ny folo alina mandro ka satria hoe io mba mandeha ny rano mandro mba manararaotra le hoe mba tsy tona rano anaty barika satria io rano anaty barika io mbola anasana lamba rapitso mandeha ndraindray izy mandeha kely amin'ny fito maraina eo de tapaka izy amin'ny raika ambin'ny folo atoandro tsisy lerany mihitsy le izy ka de hitadiava vaolana re tompoko ary mba ome fanazavana somary mba mazavazava koa zay fa tsy mahafapo anay loatra le fanazavana hatramin'izao jirama sotra tompoko mandra-piana tompoko raha pijona hoe fotoana antsika manaraka tompoko mirary soatsika rehetra Telma, Safidque numéro 1 Malagasy, Nanoucha Wanoteu. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène, Manulchano, ni le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nan'olo teo ny logité. Yukan fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Bonobon, c'est un vrai délice. Avec Bonobon, le JT rempli d'émotions. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Si mou, si doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Anti-tache tsara bien no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy.
Sarabé nanolotra anao teo ny Le JT. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Le JT. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizao fotoana rehetra. Enao le izy? Yes, Sayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Coco.